Ikenji ni tanzona ambuni injinja au anatini tifi fana na narod tubolaji ni ptanta na yoni vuni kospen ifatam ni tona rekambro pulsi ruajiv de ifafanta chawi ni flu ptanta fana ekipan kospen na nuyar ni vunaji Madagascar norbeza kutumalal. Ra ni fiuman na luzan deva au anatini salami chamzo ftonzo ari itatarta zani mfavununa ni Pilalau, a new equipe en Cospegna, Andrea Anzara, Mni, Tifanana, Rotubala, and the Fatility. Mi expatrié Roswana, Niaralo Tamlios, Ruiz, Mali, Ari Itazani, Famisi, Ni Fandesen. Ni Fandesen, it's own Bun Kianza Futin. Fandesa na TV lan kianjara mamresaka si mfanakalevitra ary mfanaka mfampantany izay zava-dehibe rehefa milalao paramilalao ka anisan'ny tombony zany zay ary mentalité tsara nasehony Roswana miaraka amin'ireo mpilalao ankosipiaina zay eto ny toromarika ny ity tournoi ity zany road to bal 2022 dia efa nanomboka tamin'izahay champion tamin'ny heritaona ny nanomana azy ary mieritreritra anaraka ho any amin'ny bal zay zany ny objectif ny Cospen ary zay no nahatonga anay nanao ny aina tsy ho zavatra tamin'ny fanomanina rehetrarehetra na tany amin'ny conférence est na tany amin'ny retweet nandroboka reo amboa rehetrarehetra reo satria ny objectif de ho any amin'ny bal manentana ny mpijery ary misaotra sahady ny ministera sy ministrindrindrindrindra ny ministera ny filaminambahoaka andriamatoa ministra ny filaminambahoaka izay manampy ary manao zavatra rehetrarehetra amin'ireo mpilalao reo mba anome mba manome ny entomanana sy ny tosika ara-moraly an'ireo mpilalao misy ihany koa ny mpiara-mombina antoka amin'ny Cospen hatramin'izay moa zany dia ny vigi sy ny osep ary isaorana be dia be zareo amin'ny fanohanana ny ekipan'ny Cospen.